Tongava Maorisy. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Fa ankohonana isika, am-pony am-panahy, amin'ny Ray. Ravoravo ny foko sy ny fanahiko tafahoana indray amintsika mianakavy mpanaraka ny fandaharana amin'ity fotoanan'io faran'izay mahafinaritra be ity izay andraisantsika fampianarana, tari-dalana, torohevitra mahasoa. Anisan'ny zavatra tena ho resako androany ny hoe maninona ny mpino no mbola potehan'ny devoly ihany ny fiainany? Maninona ny mpivavaka no mbola azon'i Satana ampijaliana ihany? Maninona ny kristiana no mbola misy devoly ihany ary mila délivrance ve nefa efa olona nandray an'i Jesosy? Maninona no ny mpino sasany mbola misy ihany tsy mahatsapa an'izany hoe Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainany izany? Ato ato moa tsika dia hanomana délivrance faran'izay matanjaka. Ary ankoatran'ireo le hoe vavaka ho an'ny mpanota, fanafahana ho an'ny olona mbola tsy mivavaka, dia ny mpino mihitsy no tena mbola mila fanafahana, ny mpino mihitsy no mila mbola famonjena ary tapahana tanteraka mihitsy ny ozona. Firifiry amintsika mpino moa tsika mpanompon'Andriamanitra no mahatsapa hoe tena mbola voafatotry ny trosa ihany, voafatotry ny fahantrana ihany, fanana fahantrana sy fampotehana sy faharavana ihany. Ary mahatonga antsika mametra-panontaniana mihitsy indraindray manao hoe, Fa ahoana ary? Efa tena mba manompo ny Tompo ihany, efa mba tena mivavaka ihany, efa mba tena manolo-tena ihany, fa maninona, fa maninona mbola ananan'ny devoly fahefana ihany ny manapotika ny fiainako? Ary be da be mihitsy ny mpino miaka-midina ohatr'izany ny fiainany. Mijoro vavolombelona androany. Tsara ny Tompo Pasteur, namaly vavaka Jesosy, tena mety mihitsy ny fiainana, tsara ny Tompo, ary zay mihitsy ny fomba fiasan'Andriamanitra tompoko, mba hahatonga ny olona anankiray hanompo ny Tompo, hahatonga ny olona anankiray ho resy lahatra hivavaka, dia tsy maintsy mandray valim-bavaka izy aloha, omen'Andriamanitra valim-bavaka. Fa misy fotoana amin'izay io fiainana zanak'Andriamanitra io tompoko, tena hoe miaka-midina izany. Misy fotoana herintaona ohatran'ny nahazo valim-bavaka izany dia tena mety kely. Taona vitsivitsy aorianany indray dia milentika indray dia tena milentika lalina dia tena milentika lalina. Misy fotoana indray ohatran'ny miakatra kely izany. Ary misy fiainana mpivavaka dia tena milentika ary tsy tafavoaka intsony mihitsy. Milentika ary tsy tafavoaka intsony mihitsy. Inona daholo no mahatonga an'izany? Inona no vahaolana? Inona ny zavatra tokony ho atao? Ato amin'ny Efesianina, Efesianina toko fahefatra, haintsika tsara ity tenin'Andriamanitra ity, dia hoy izy andininy faha-27 manao hoe, aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Rehefa tena te ho afaka tanteraka ny olona iray ry havana, dia tsy mahazo manome hirika intsony ianao. Tsy mahazo manome hirika intsony ianao hidiran'ny devoly eo amin'ny fiainanao. Tsy maintsy tapenanao daholo daholo ny varavarana hidiran'ny devoly eo amin'ny fiainanao, ary tsy maintsy jerenao daholo hoe aiza daholo ny zavatra ahafahan'ny devoly mitsofoka eo amin'ny fiainako. Anisan'ny zavatra resahako ity. Ary tonga saina mihitsy aho tamina fiainana anabavy anankiray izay. Izy dia nivavaka, nanolo-tena ho an'ny Tompo. Ny tena marina moa izany teo aloha izy tsy nivavaka, nanompo tromba, nanompo sampy, nanompo devoly, nanompo tapa-kazo, ireny no nitompoany izany. Dia nisy fotoana ny fiainany tamin'izy mbola tsy nivavaka. De nety mihitsy na nanana villa firy, tomobile firy, camion, nananana tranona sambo ary nananana hatramina sambo nananana. Fa io devoly io rehefa napotika anao am'izay satria averimberiko ombeny ombeny fa io devoly io afaka mamitaka anao androany de manome anao zay zavatra ilainao ao anatin'ny 5 taona. Fa misy takalony a, misy takalony manao sorona omby, sorona ondry, ary ny niafaranao aza raha tianao hateza ireo harenanao ireo amin'ny fanompoana devoly, amin'ny fanompoana devoly ka tianao hateza ny harenanao, dia ny hiafaranao manao sorona ny vadinao na manao sorona ny zanakao. Ianao mety tsy tonga saina amin'izany a, fa alain'ny devoly moramora ny zanakao dia vonoiny tampoka, vonoiny amina moto, Vonoiny tampoka maty maty tampoka tapaka lalandra tampoka ny vadinao de enao amin'io tsy tonga saina hoe inona no nahafaty an'ity vadiko ity de ohatran'ny hoe maty normal ny fiheveranao azy fa ataon'ny devoly sorona, tsimponin'ny devoly tsikelikely de avy eo omeny anao ihany ny harena, omeny anao ihany ny harena. Nahita mpanakarena zay indray andro tao Antananarivo tao, manana izy mivady zany, manana zany, manana ary naharitra tena lazaiko hoe raha. Raha ny 30 taona ny harenany kely a, harena hatrany amin'ny 30 taona izy matanjaka, fa ny zanany lahy tokana eo ho eo amin'ny 27 taona eo. Ao anatin'le 27 taona le vao hiainga mihitsy, mbola vao vita fiancé vao hiaingana, eo anatin'le 27 taona le hoe tena hoe manan-janaka lahy tokana, maty tampoka. Maty tsy ahoa tsy ahoana fa narary an-doha tonga dia maty. Zany tompoko ny vokatry ny hoe harena avy amin'ny devoly. Ianao tsy tonga saina hoe inona no nahafaty an'ity zaza ity, tsy fa ohatran'ny hoe maty ka ny fijerin'ny olona dia hoe maty ka iza moa ny olona tsy ho faty. Fa ny tena marina ataon'ny devoly sorona io hitazomana an'ilay harena. Hitazomana amin'ilay harena. Zanaka lahy tokana. Ary izany ny hafetsen'i Satana amin'ny fiainan'olona maro. Ianao raha mbola mijery an'ity fandaharana ity ka manompo sampy, manompo devoly, manompo tapa-kazo, dia hozy izy ianao hoe jere ara ny fanananay, zay hatramin'ny nanompoanay, zay tsy mivavaka, zay tsy mila an'Andriamanitra, zay tsy mino izany fivavahanareo sekta sekta izany, jerenao anie e, fa tsy mponin'ny devoly, tsy manozona aho fa na ianao ary efa nahatsapa, tsy vao androany a, fa jereo fa tsy mponin'ny devoly tsikelikely ny zanakao. sy ny ankohonanao. Ary ny mahatonga an'ireo zanakao maty tampoka, voan'ny accident, maty tampoka misy zavatra ataon'ny devoly sorona io hitazomanao an'ilay harena. Dia le izy misafidy ianao, misafidy hoe harena, vola sa aina, aina sa vola. Fa zany io. Ary misy fotoana ary ny tena dangereux amin'izy, ianao mihitsy ny farany no vonoin'ny devoly tampoka. Ataony sorona satria ny devoly tsy manome anao harena gratuit zany e. Harena maimaimpoana zany e. Misy zavatra takiny aminao. Ary zany no mahatonga ny ho aretina eo amin'ny zanakao, eo amin'ny ankohonanao, tsy mety afaka. Tsaboina tsy mety sitrana, tsaboina tsy mety sitrana, tsaboina tsy mety sitrana. Satria tsotra le antony. Misy takalony tompoko ireo harena omen'ny devoly anao ireo ary ny takalony dia fijaliana sy ranomaso ary fanaintainana. Ary izany ny an'ny devoly. Misy lakile efatra eo am-pelatanan'i Satana, anankiefatra eo am-pelatanan'ny devoly, lakile anankiefatra. Misy fotoana omen'ny devoly anao ny vola amin-karena fa korontanin'ny devoly ny fahasalamanao. Korontanin'ny devoly ny fahasalamanao. Misy fotoana indray ianao ataony salama tsara sady manan-karena Fa ny tokantranonareo mivady nataony tsy milamina. Tokantranonareo mivady ataony tsy milamina, ataony mikorontana ambony ambany. Misy fotoana indray tsy voatery any amin'ny tokantrano fa ny ara-panahinao indray no marary. Ataony tsy mahita tory ianao isak'alina, ataony mitebiteby ianao isak'alina, tsy mahita tory, tsy mahita tory na mihinana fanafody fampatoriana ary. Dia izay mihitsy ilay izy. Dia misy fotoana indray ianao atao ataon'ny devoly mahita tory fa potehany indray ny harenanao rehetrarehetra, potehany indray ny volanao rehetrarehetra. Dia na potehany ny misy fotoana indray ataony milamina ny tokantrano sy fahasalamana fa ny volanao koa potehany. Izany izany avadiky ny devoly ao ary tsy avelan'ny devoly milamina izany ianao raha vao manompo azy. Dia izany no mahatonga na mpanakarena sasantsasany. Tena hoe tsy mety milamina mihitsy ny fahasalamana, tsy mety milamina satria ny devoly tsy mampiadana anao zany raha vao mano, raha vao tsy manana an'Andriamanitra miaro anao ianao, ny devoly tsy mampiadana anao zany, anapotika anao ny kendren'ny devoly, ampijaly anao ny kendren'ny devoly. Raha mbola tsy mivavaka ny olona tsy maintsy tratran'izany. Ary ataon'i satana tena vehivavy anankiray zay tadidiko tsara mihitsy. Eritrereto hoe 25 taona tsy nahita tory. 25 taona ity vehivavy ity tsy nahita tory. Mandra-panolo-tena no an'Andriamanitra. Mandra-pahatonga azy nanolo-tena ka tena nivavaka. Dia izao ny tantarain'ity vehivavy ity. Za pasitera hozy izy raha mba mahita tory de le manofa vary iny de mitsipona akotry de mpitsipinana akotry iny zany mahita kely 3 minitra de iny izy 3 minitra andeha mba hatory hoe andeha hidaboka eny ambony fandriana iny de lasa indray le torimaso. De rehefa miresaka am'zany vehivavy zany ianao nanao fifamatorana tamin'i satana, nanao fifamatorana tamin'i satana, zavatra anankiray ihany nahit nahatonga azy nahita tory sy afaka tanteraka tamin'izany fampijalian'ny devoly izany, izy nanolo-tena nivavaka, izy nanolo-tena nivavaka, izy tena nanolo-tena nanompo an'Andriamanitra. Miverina ny torimaso, miverina ny torimaso. Ka raha mbola tsy mivavaka ny olona dia ananan'ny devoly fahefana, ary eo no olana. Satria na dia efa mivavaka ary tsika dia mbola misy fotoana ihany anefa dia mametraka fanontaniana ianao pasitera fa maninona efa nandray an'i Jesosy? Maninona no efa nanompo ny Tompo? Maninona no efa mivavaka? Maninona no efa manolo-tena fa mbola nanan'ny devoly fahefana ihany? Dia efa araka ny tantaraiko tamboalohany teo ilay fijoroana vavolombelona teo. Ity fianakaviana anankiray ity tena nanan-karena. Nanana villa n'aiza n'aiza hatrany Antananarivo, nanana villa, nanana villa Tamatave, Fianarantsoa, ny retraretra, nananana ny trano, tomobile karazana tomobile, nananana hatramina sambo. Ary nananana le harena, tonga ny vola, tonga ny milliard. Nanomboka nivavaka, nanomboka nanompo ny Tompo. Zaho anefa no nisan'ny nahavariana ry havana. Mitsofoka mivavaka fa le fampotehana tsy mety mitsahatra mihitsy. Niditra nivavaka fa le harena le fa izy mbola tsy mivavaka nefa nanomboka mitotongana am'zay le fiainana. Potika ny sambo, may ho azy ny sambo, manomboka misy zavatra tsy mety mihitsy e, manomboka misy zavatra tsy mandeha e. Tonga de ravarava ho azy, very ny vola, de potika daholo ny asa rehetrarehetra, tsisy mandeha. Manomboka miakatra fitsarana matetika. Izy mbola tsy mivavaka. Izy mivavaka nefany a, de mbola misy ihany zay fampotehana zay. Tonga foana le fampotehana. Tonga foana le faharavana. Tonga ihany le olana. Misy zavatra tsy mety foana na de efa mivavaka ara. Misy zavatra tsy mety foana na de efa mivavaka ara. Zany le problème mitranga. Hozy izy ny voalazan'ny Baiboly eto manao hoe. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Inona no mahatonga an'izany zavatra izany hoe na dia efa mivavaka ny mpino dia mbola misy fampotehana ihany, mbola misy faharavana ihany. Izany indrindra ny antony ry havana malala anaovantsika an'ity délivrance matanjaka be ity ato ho ato. Vavaka masiaka sady matanjaka ny mafana. Mafana, anafahana tanteraka antsika. Fa fanontaniana anisan'ny mipetraka dia hoe, Jesosy ve tsy dia tena manafaka? Andriamanitra ve tena manafaka sa tsy manafaka? Inona no mahatonga an'ilay hoe efa mba manompo ny Tompo ihany, efa nanolo-tena ihany, fa mbola eo ihany ilay faharavana, mbola tsy mety miverina ihany raha miseho amin'ny tokantrano, mbola tsy mety milamina ihany ilay tokantrano, tsy mety milamina ihany ilay fampotehana, ilay trosan'olona, tsy mety milamina ihany ilay fahasalamana. Nefa efa nanolo-tena ho an'i Jesosy. Eo ry havana, anisan'ny fampianarana omeko anao androany. Zava-dehibe ny fametrahan-tanana ataon'ny pasteur. Zava-dehibe ny délivrance ataon'ny pasteur. Tena zava-dehibe izany. Fa anisan'ny zavatra tsy maintsy jerena ary tsy maintsy jerena dia ny hoe Inona no mbola ifamatorako amin'i Satana? Inona no mbola ifamatorako amin'ny devoly? Inona ny zavatra mbola mahatonga ny fia- inona eo amin'ny fiainako? Ny mbola ananan'ny devoly fahefana amiko ka ifamatoran'i Satana amiko inona eo amin'ny fiainako? Any amin'ny bokin'ny Isaia any izy dia mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra milaza manao hoe indro aho hozy izy hanao zava-baovao ary indro fa efa miposaka izany. Aza mahatsiaro ny lasa hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Na misaina ny taloha fa indro aho efa anao zava-baovao. Jereo koa ihany zany tenin'Andriamanitra zany. Andriamanitra rehefa anao zavatra eo amin'ny fiainantsika rahalahy sy anabavy malala de te hanao zava-baovao Andriamanitra. Te hanao zava-baovao Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Ka Andriamanitra rehefa anao zava-baovao eo amin'ny fiainantsika dia misy zavatra mihitsy tsy maintsy tapahantsika amin'ny fifandraisana amin'i Satana. Misy zavatra tsy maintsy tapahana. Misy fifandraisana tsy maintsy tapahana amin'ny devoly. Ary izany no mahatonga an'ireny fiainana mpivavaka sasany a. Tena hoe tsy mety tafarina mihitsy raha tsy madio tanteraka. Raha tsy madio tanteraka. na ny asany, na ny ara-bolany, na ny tokantranony. Lazaiko anao fa misy misy tokantrano a tsy ho tahian'Andriamanitra mihitsy raha mbola ao amin'io tanàna misy anao io ianao, raha mbola eo amin'io tanàna misy anao io ianao, raha mbola ao amin'ny tokantrano misy anao io ianao. dia tsy possible mihitsy hitahian'Andriamanitra anao, ny antony tsotra. Henoy tsara ty fanazavako ty. Nisy fotoana ohatra amin'io tranon-drazana io, tranon-drazana io, dia naorina, naorina niaraka tamina ombiasy, tamina fanompoan-tsampy, tamina asana devoly, dia nanangana an'io trano ohatra, nanangana an'io trano io. dia ny fototr'ilay trano tena nasiana vovo-paty mihitsy na nandevidevenana zavatra dia nafatotra tamin'ny devoly mihitsy hoe atolotra anao ty trano ity ry satana, mety tsy tena hoe satana direct fa mety resaka tontolo na fanahy, tontolo na fanahy, ary imbeda be mihitsy nahita zavatra ohatr'izany, misy trano ry havana le hoe tsy tia zazamena. Inona ny dikan'le hoe trano tsy tia zazamena? Ze zazakely tonga ao amin'io trano io tsy maintsy maty daholo. Ze zazakely teraka ao amin'io trano io dia tsy maintsy maty daholo. Tsy tia zazamena. Ary raha misy olona bevoka ka ao no miteraka tsy maintsy maty. Satria efa nampifamatorana tamina fanahy io trano io. Dia aty aoriana, 10 taona aty aoriana, 50 taona aty aoriana, 100 taona aty aoriana, izay mipetraka ao ka zaza mena dia tsy afa-bela fa misy fanahy mamono azy. Misy fanahy mamono an'ilay zaza. Misy trano mampikorotana mpivady, mampikorotana mpivady. Ary izay mpivady mitsofoka ao de tsy maintsy misaraka, ze mpivady mitsofoka ao, mipetraka ao na hoe manofa trano ao de tsy maintsy misaraka. Raha milamina izy zao ohatra, milamina izy tany amina tanàna hafa tany, amy trano hafa tany, fa vao mitsofoka ao am'zay izy mivady eo am'le trano na am'le tanàna de misaraka, satria izay mihitsy ilay fanahy miasa ao am'le tanàna, fanahy mampisara-bady sy fanahy mampikorotana tokantrano. Mampikorotana tokantrano. Dia na mpivady tsy niady hatramin'izay naha olombelona azy ary, mpivady mifankatia hatramin'izay sy mahay mifandefitra hatramin'izay, tonga ao amin'ilay tanàna, ao amin'ilay trano dia mitovy, mitovy, tonga dia misy fikorontanana, misy fisarahana, misy fampotehana. Misy tokantrano, trano miaraka amin'ny fanahana tsy fahavanonana. Fanana tsy fahavanonana, izany hoe tsy mety mahavanona n'inon'inona, tsy mety mahavanona. Ary raha vao tonga ao na ary imbedabe, izaho imbedabe nahita olona miresaka amiko zavatra ohatr'izany mihitsy an. Tamin'izay pasitera hozy izy mbola nanofa trano, mbola nanofa trano de milamina ny fiainanay, miditra ny vola, milamina ny tokantrano. Tamin'izay mbola nanofa trano dia tsisy problème ara-bola tsy ananan'olona trosa. Fa vao vita ity tranonay ity, vao vita mihitsy ity tranonay ity. 15 taona lasa zay no nahavitan'ity trano ity, 10 taona. Dia vao nitsofoka tato zay dia nikatso ny asanay, potika ny tsena, niditra ny trosa, potika ny fidiram-bola, vao nitsofoka tato zay. Satria io trano natsangana io mihitsy tamin'ny andron'ny tsy fahalalana dia ny famatorana tamin'ny resaka sampy, ny famatorana tamin'ny resaka ody ratsy, ny famanatsoana mpanandro, natsoana zao rehetra rehetra ao dia nisy fanahy mihitsy nampidirina tao amin'ilay trano, nampidirana fanahy ilay trano. Any ka izy mbola nanofa trano dia nety ny fidiram-bola, tsy ananan'olona trosa, nety ny fiainana, fa vao nitsofoka tao amin'ilay trano, Mikatso daholo amin'izay ny fidiram-bola rehetrarehetra. Ary misy tanàna ohatr'izany, misy trano ohatr'izany mihitsy ry havana malala. Izay mitsofoka rehetra ao tsy mahita tory. Izany no mahatonga an'ireny le hoe taranaka. Hitanareo? Taranaka. Izay mipetraka ao anatin'le tanàna na ao amin'le trano, izay olona mipetraka ao anatin'le trano na tanàna ohatra hoe Zanak'i Dadafara, ry Dadafara, ry Dadatoa, mipetraka ao daholo, izay mipetraka ao mahantra velona daholo. Izay nijanona mipetraka ao de mahantra velona daholo de misoro toaka daholo. Fa izay zanaka niala tao kosa, hoe niala tao amin'ilay trano ka nanofa trano kely, na mipetraka tany amin'ny trano tranom-panjakana, na nanavita trano, de hitanao hoe niova ny fiainany de misongadina. Tena hitanao tonga dia metimety ny fiainan'le olona, mamirapiratra, misy fitahirina, misy fahasoavana, fa zay mijanona rehetra ao amin'le tanàna, zay mijanona rehetra mipetraka ao, potika daholo. Satria le izy tsy amin'ireo olona ireo le fanahy fa mifamatotra amin'le tanànany mihitsy, mifamatotra amin'le trano mihitsy. Ary na dia mivavaka aza ireo olona ireo, na dia efa mpino aza sy delivrena ka ametrahan-tanana dia tsofina rano dia ny fiainany tsy miova satria ao amin'ilay tanàna mihitsy raha mbola mipetraka ao izy dia misy fahefan'i satana ao, fahefan'i satana ao satria ilay trano mihitsy no efa natolotra ho an'ny devoly. Ary izany no mahatonga an'ireny le hoe misy fotoana ry havana Na delivrena ara le trano. Na delivrena ary le trano. De tsy afaka mihitsy, tena tsy afaka mihitsy. Tena tsy afaka mihitsy satria araka le teniko teo Andriamanitra mihitsy misy fotoana tompoko te hanao zava-baovao. Andriamanitra mihitsy ny te hanao zava-baovao eo amin'ny fiainantsika. Andriamanitra mihitsy ny te hanangana zava-baovao ka Andriamanitra indraindray tsy te hanangana zavatra, tsy te hanangana zavatra eo ambonin'ny zavatra nataon'ny devoly. Misy fotoana Andriamanitra tsy, Andriamanitra mihitsy no tsy te Hanangan-javatra. Hanangan-javatra eo ambonin'ny asan'i Satana. Izay dia mila takatsika tsara izany. Andriamanitra mihitsy ny tsy te hanangana zavatra ao anatin'io ao amin'io tanàna io. Ato amin'ny Isaia 43 le izy azafady fa nijereko ato amin'ny répertoire ko ato. Eo amin'ny andininy faha-18, Isaia faha-43 andininy faha-18. Aza mahatsiaro ny lasa na misaina ny taloha. Indro izaho hanao zava-baovao, koa ankehitriny dia efa miposaka izany. Tsy hahalala izany va ianareo? Eny, any an'efitra no hanaovako lalana. Indro zao efa nao zava-baovao ary ankehitriny efa miposaka izany. Misy fotoana ry havana. Zany no mahatonga mpivavaka sy mpino hoe hoe tena manompo ny Tompo ihany ianao, efa kristiana, efa ni-delivrena, maninona ny fiainanao no tsy miova? Satria misy zavatra mila afoinao, mila ialanao, mila tapahana tsy hifandray aminao intsony. Mila tapahana tsy hifandray aminao intsony. De raisiko ohatra mihitsy zany tana zany le ohatra hoe trano natsangan'ny dadanao sy ny mamanao, dadabeanao, tsy fantatra hoe inona nataon'ny dadabeanao tany aloha mahakasika an'io trano io, inona no ifamatoran'ny ray aman-dreninao mak- tany aloha mahakasika an'io trano io, mety misy tantara mety tsy fantatrao hoe ny fifamatorana ara-panahy. Ara-panahy amin'le trano. Ianao anefa no hozy izy ianao hoe misy anjara lovako ato, anjaran'ny ray aman-dreniko ato, za tsy miala ato. Za mijanona ato. De ianao le mijanona ao, mieritreritra ianao hoe tombony ho anao. Ary misy karazan'olona ange ohatr'izany e. Zay mihitsy ny toe-tsain'ny mpivavaka sasany. Eto ary eo ozy izy tsy manofa trano. Eto aho tsy manofa trano. Sahirana. Nahoana no mbola andeha hanofa trano any ivelany indray? Ah, za ozy izy tsy miala ato. Fa ito ny ahy namboamboariko fa ty ny lovako avy amin'ny ray aman-dreniko. Nefa ny tena marina, ilay lova avy amina ray aman-dreny mifamatotra amina fanahy ratsy, mifamatotra amina asana devoly, ary io fanahana asana devoly io izay mitondra fahantrana ho azy, dia mihidy ao izy. Fa amin'ny fotoana nefa izy miala ao, miala ao, miaraka amina vavaka délivrance, dia misokatra ny lalana. Misokatra ny lalana amin'izay, ao ambadika amin'izay izy misokatra ny lalana. Hitako amin'ilay anabavy anankiray izay mihitsy. Mipetraka tao amin'ilay trano tao foana izy, mipetraka tao satria tranony io. Tonga ny aretina, miditra hatramin'ny aretina cancer. Misy zany fery be ho azy zany tonga. Marary foana ny lohan'ilay anabavy isak'alina marary an-doha dia tsy mahita hatory fa mavesatra ny atony eo amin'ilay trano. Tsindrin'ny mpamosavy izy, feno fery ny vatany. Indray andro ny tomobiliny, mba saintsaino ange zavatra lazaiko anareo zao. Ny tomobiliny misy mikaka motera. Kaka maloto be mihitsy eo ambonin'ilay motera. Eritrereto hoe tomobil mihidy ny mihidy ny capot an'ny tomobil, mihidy ny varavarana retraretra, ny varavarana retraretra mihidy. Ny lakile any anaty poketrany. Tonga nefa amin'ny maraina manokatra capot izy andeha hijery motera menaka sy rano sokafana misy kaka be eo ambonina motera ary kakahan'olona. Amin'ny fomba ahoana? Na voalavo ary tsy omby ao. Voalavo ary tsy omby ao amin'ny tampon'le motera ao hitsofoka ao hoe hanao maloto ao, tsy omby. Nefa mahavariana dia kaka maloto kakahan'olona mihitsy ny ao. Nefa ny lakile any aminy. Marary zany anabavy zany. Zao no teneniko taminy, mialà ianao amin'io tranonao io fa misy fifamatorana amin'ny devoly io trano. Andana mihitsy aloha ianao manofa trano. Vao nanomboka niala tao izy tompoko, nanofa trano, natao délivrance, nanomboka nisokatra daholo amin'izay ny asa rehetra. Nisokatra ny asa, sitrana, salama, niala ny fery tamin'ny vatany, nanomboka nahita tory amin'ny alina, nilamin-tsaina, nanomboka nisa, na sainga ary nisokatra. Izany tompoko. Ary izany ny antony ilana délivrance. Izany ny antony ilana vavaka. Ka mijery tsika ato ato izany hianatra mihitsy hoe inona daholo no mbola mahatonga ny devoly manan-kery eo amiko. Inona no mahatonga an'i Satana mbola mamatotra ny mpino, mamatotra ny kristianina ary manapotika antsika. Nefa ianao efa mivavaka. Nefa ianao efa mivavaka. Ho afaka ianao ao ambadik'ity fampianarana ary miomàna fa ho afaka ianao. Ndao tsika hisaotra ny Tompo aloha. Misaotra indrindra Jesosy satria na nampahiratra ny masom-panahinay ny toriteny teto. Nampahiratra ny mason'ny fonay sy ny masom-panahinay hahalalana zavatra betsaka. Ho afaka ireto mpino ireto. Ho afaka ireto mpivavaka ireto. Ho afaka ireto kristiana ireto. Ary manantena fa hidiranao an-tsehatra mihitsy ny fiainany. Tsy azon'ny devoly potehana intsony ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Raiko. Amen. Eny ary havana, zay ny amin'iny fa dia mampahery antsika eto tampon-tanànan'i Tamatave an. Ato ho ato zany amin'ny tapatapaky ny janvier any raha sitrapon'ny Tompo dia hanatanteraka délivrance matanjaka eto ny tenako. Tsy ho amelana ianao raha tsy ho afaka. Tsy, aza manaiky an'izany raha lasa anabavy hoe ny devoly no mbola hampijaly anao sy hanapotika anao zany e. Miantso anao zanak'Andriamanitra aho. Aza manaiky an'izany hoe satana efa fahavalo resy no hampahory sy hampijaly anao. Mila mitroatra ianao dia jereo ze hirika retraretra inona no mbola ifamatoranao amin'ny satana, inona no mbola ifamatoran'ny devoly aminao eo amin'ny fiainanao. Ndao jerena izany dia ndao afahana ianao. Manàna finoana mampahery antsika eto Tamatave tampon-tanàna Raivohitra fa. Ho avy tsika any amin'ny tapatapaky ny janvier any miaraka amin'ny tenako Pasteur Tiana Randriarimalala mba hijanona eto aho mandritry ny iray volana sy tapany aho hijanona eto mihitsy hanafaka hanampy anao hanao délivrance anao. Fa inoako fa maro ny fahagagana tsy maintsy ho raisintsika ao ambadik'izay rehetra rehetra izay. Mametraka mandra-pihaona mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy.